Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Faniro. Omerary ny ary Andriamanitro ombay amin'ny ady ataoko, anorenako ny firenena tsy mivavaka, fa ianao no Andriamanitra mandako. Salamo 2:7. Ankafaliagna ankaravogna no anoloragna fiarabagnantsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ity onjam-peon'ny radio Fagniry mamontsika ity, izay onjam-peo mamitambatra antsika ho iray sady onjam-peo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosèzy mamontsika ity. Isoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ireo fampianarana sy toritenin'ny Monseigneur Archevêque eto amin'ity onjam-peon'ny radio Fagniry ity. Toloranay fiarabagnantsika eo jiaby tratran'izao alahady 5 amin'ny karemy amin'ny taona D amin'ity taona 2024 ity. Koa amin'izao alahady 5 amin'ny karemy izao dia toloran'ny eglizy loahevitra isika ny hoe fiainam-baovao ny Paka. Ndeo renesitsika irevaky teny masina tolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque Ray aman-drenitsika. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, boky izay ampaminany. Izao ny lazain'ny Tompo izay nanao lalana eny amin'ny ranomasina, sakely-dalana eny amin'ny ranomahery, izay namoaka kalisy amantsoavaly sy ny tafika amampiady mahery iantafika. Indray lavo tsy hiarina intsony izy rehetra, voakendra sy maty toy ny lanjiro izy. Aza mahatsiaro ny zavatra lasa intsony, ary aza mihevitra ny zavatra taloha intsony, fa indro aho hanao zava-mahagaga vaovao. Efa hiposaka izy zao, tsy halala izany va ianareo? Hanisy lalana any anefitra aho, sy ony eny antsaha karakaina. Hanome voninahitra ahy ny biby eny antsaha, mba amin'ny Ambodia sy ny Ostrisa, satria nanisy rano tany anefitra aho, sy ony eny amin'ny tany karakaina. Hampisotroana ny vahoakako, ny olom-boafidiko, ny vahoaka ny foroniko mba ho ahy,
ka hitory fiderana azy. Zany ary ny tenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Sambatra zay mitomany faalanala elo. Sambatra zay mitomany faalanala elo. Ranapodiny vavonakao Siony sy Tompo. Movatsatra ny olona lasano izahay. Tulatulakiny aokizany ery tamiza. Tiny atony rasikaro teo ambavana. Nakoritsika reza nataony ireo firenena. Fambalaliny indray ty nataony Tompo azy ireo. Enilalina wati nataony Tompo amina. Kadefari tuku arabuna mua ranyana. Ampudire Tompony namana ulababu. Neturanu maeri mamakie fitireni. Mapinu senda tumanisi ranu masu. Ulitinda wanatini lafarina aurina. Ramandu sunu senda kabelute tutumani. Rapa mapimi voka mandemani pinivua. Liberina kusabia dire belukira. Pamilanzani vukatala samudi anyatralu. Eni saurani nindani raini tundambaudi. Sinizana ditungani darida lananaye. Sora natura kizani juu nifana. Asambara ni urisi makayeri ni malayelu. Sambateze mitumani faalanala yelu. Sambateze mitumani faalanala yelu. Vaky teny masiny faharoe taratasy ny masinday Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Filipa. Ry kristianina havagna, ataoko fatiantoka tokoa ny zavatra rehetra raha oharina amin'ny fahambonian'ny fahalalana any Kristy Jesosy Tompoko. Fa ny fitiavako azy no namoizako ny zavatra rehetra ary mba azahoako an'i Kristy dia ataoko fakofako foana ny zavatra rehetra mba ho hita ao aminy aho, tsy amin'ny fahamarinan'ny tenako na ilay avy amin'ny lalàna fa amin'ilay avy amin'ny finoana any Kristy dia ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra no ny finoana. Mba hahalala azy aho dia izy sy ny hery ny fitsanganany ho velogno ary ny fiombonana amin'ny fijaliana ka ho tonga toa azy amin'ny fahafatesany sy hahatratra ny fitsanganako velogno raha azoko atao. Tsy dia hoe efa nahatratra sahady aho tsy akory na hoe efa lavrary fa miezaka aho mba hahatratra izay nahatratraran'i Kristy Jesosy ahay. Eny ry kristianina havagna, tsy manao ahy efa nahatratra aho fa zavatra iray ihany no ataoko dia ny manadino izay eo aoriako sy miezaka ho amin'izay eo alohako, miazakazaka anatratra ny marika aho
mba azahoako ny loka izay antsoan'Andriamanitra hay eny ambony eny ao amin'ny Kristy Jesoa. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaoragna ny Andriamanitra. Tsika mianakavany ny Tompo ho tanteraka tokoa ny izany. Evanjely masiny de Jesu Kristy nosoratany masindajoany voninahitra ny hoanao ry Tompo. I Jesoa dia nakagny an-tendrombohitra Oliva. Fô izy kofa marandraigny andra zay vao nimpody tagny an-tempoly izy. Ke nagnatogno azy ny vahoaka jiaby dia nipetraka nampianatra azy reo izy. Ary nisy viavy araiky azo nampirafy nijangajanga nindesiny mpanorad-dalagna ndraiky farizianigny aby io ke narosony teo agnivo teo. Ary karaha volagndreo tamin'i Jesoa. Ry mpampianatra azo ne nampirafy nijangajanga ty viavy ty. Ary Moizy baka ao amin'ny lalagna dia nagnandidy atsika hitorabato olo karaha ty. Fa anao ndraiky ino raha mba volagninao makasiky zegny? Antony nagnanaovany zegny dia mba hakafanay azy, mba ho isy raha iampangagna azy. I Jesoa ndraiky niondriky dia nanoratra tamin'ny rantsan-tagnany teo amin'ny tany. Ary ireo tamin'ny zegny tsy nijanogno fô mbola nagnontaniny azy fo. Ke nitraka izy dia nivolagna tamindreo hoe zay tsy manampahotagna aminareo igny no oka hitoraka vato azy voalohany. Dia niondriky ndraiky koa izy ke nanoratra teo amin'ny tany. Fô io labity ndraiky izy koa fa naregny zegny dia niatika tsaraikaraiky ary le zokizoky aby regny n'olo lalagna. Ke i Jesoa raiky fota avela teo miaraka tamin'ny magnangy ty zay napetraka andreo tagnivo io. Zay vao nitraka Jesoa ke nivolagna tamin'ny viavy ty hoe magnangy ty, aiza ro laby niampanganao teo igny? Ireo igny moa tsisy nagnameloko anao? Nivaliany hoe tsy nisy tompoko e. Yao Jesoa, za koa tsy magnameloko anao. Mandehana aza manota eke. Izany ary kankalazantsika ny tenin'ny Tompo derany eo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala efa manakaiky dia manakaiky tokoa ny fankalazasika ny Paka. Alahady tokoa sisa dia ankalaza ny Paka isika. Amin'ny alahady avy zao dia ankalaza ny sapakazo zay mampiditra asika amin'ny herinandro lehibe iny herinandro masina. Mbola misy fotoana moa amakafaka asika an'izay. Fa izao alahady zao amin'ny toerana maro araky ny fantatra asika ry kristianina havana dia alahady fanaovasika
fivahinina masina, pèlerinage ny fiasosika azy matetika, pèlerinage ny la montagne izay ibanjinansika ny lakroan'ny Kristy, andiniansika ny lalany azo fizaliana, ka io lalany azo fizaliana io tokoa no lalana mitondra amin'ny famonjena, ka iombonantsika amin'ny Jesosy mizaly sy maty, ka raha miara-maty amin'ny Kristy isika dia hiaraka hisangana aminy koa, hiakatra amin'ny la montagne isika, manambara zavadalina izany, hampiakatra ny fiainantsika izay mafy dia mafy ny tikorontana virus ity, ka tady rehefarehefa amin'ny tany, ary efa nodinitsika teo aza ireny rafim-pahotana izay tady anapotika sika, ary dia everiny sasany aza ireny lainga sy fitapitaka, ireny risoriso tsy herisetra dia efa normal satria tratry nyty korontana virus tsika samy mandeha samy mitady, ka izay indrindra ry kristianina havana aoka isika andinika ny fiainantsika bebe kokoa amin'izao isika mamakivaky ny lalany azo fizaliana, ka isaky ny station sika dia andinika ny fiainansika araka izay miaina ny Kristy azy. Izany rehetra zany no azo lazaina fa antony nahafatesan'ny Kristy, zany hoe nanaiky ho fahotana izy izay sy nanota mba hanafaka asika amin'ny fahotana, ka nanolorany tenany teo amin'ny azo fizaliana no nietraketraka asika olombelona, zay nobanjinitsika sy dinintsika eo amin'ny lalany azo fizaliana. Ka raha roa diary nyzao fotoana izao fa araky ny averimberisika sy ty korontana virus ty no anana ny teny farany fa i Jesosy lay tenin'Andriamanitra, na izany na sy zany aza dia mbola tady anjaka tokoa ankehitriny raha mijery ny zava-misy isika ny izany fiainana izay tady manakorotana asika, izay manapotika asika, ka zary sanatrin'izany ho fiainan'ny biby ny fiainansika olombelona, zany hoe ny herisetra no filamatra indrisy sy noharian'Andriamanitra amin'izany tsika, fa noharian'Andriamanitra hitovy endrika aminy, ka io endrika Jesosy potipotika eo amin'ny azo fijaliana io no endrika sika ao anatin'ny fahotana. Ka raha roty ary ibebasika izao fotoana izao, ka elansika amin'ireny herisetra, reny vonolona, reny fiainana mamofady tady anjaka kehitriny, mila fiavozana tokoa isika, ka izany no nahatonga asika ihany koa miatrika an'izao synôda fahafito izao, mba ahafahatsika mandinika bebe kokoa ireny rafitra tady anapotika asika, manapotika ny fifandraisasika amin'ny zavaboary, manapotika ny fifandraisasika samitsika, manapotika ny fifandraisasika amin'Andriamanitra. Ka raha miaraka amin'ny Kristy isika, miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, dia iroso ny diasika makany amin'ny paka fangalovana miala amin'ny fiainana sy zarizary, ka mitondra amin'ny fisanganako velona ady amin'ny rasika miaraka amin'ny Kristy isika andresy isangako velona. Ka izany no ataosika mandritra n'izao karemy izao, ary indrindra amin'izao fanaovasika ny pèlerinage izao, miainga avy ety ambany sika ka makivaky an'io tendrombohitra io, mba hatahaka n'ilay tendrombohitra hitondra fiovana, lay fiovantare tao amin'ny Jesosy, ka hibanjina n'izay saorany Jesosy, lay saoratsika, ka noharian'Andriamanitra sika zay nipotesika izy mifansika eo amin'ny azo fizaliana. Ka izao dingana ataosika amin'ny fivahinina masina, amin'ny pèlerinage la montagne zao ane, anampy ansika ampiakatra ny foa mampanansika amin'Andriamanitra, ka ao anatin'izay fiakarasika zay no hiantson'Andriamanitra sika hiavao, ary anavao ny fiainana, anavao ny rafitra, ka hatonga sika ho eglizy olona velomin'ny ny batemy, miombona miara-dalana, mandray atanana ka zary tabernakla ivelona ny finoana isika, ilay finoana zay ambarasika amin'ny fomba manokana amin'ny sabosy masina, ka hatonga sika olon-dehibe amin'ny finoana.
ka anisany fitaovana lehibe satria rehefa misy moniady dia tsy maintsy misy ny paikady ary tsy maintsy misy ny fiadiana ka ny fiadiana hoentisika miady amin'ny rasy dia ny famolahantena ny fahafoizana ny sakrifisy ary reny no angovo anampysika hiavao hiakatra ny fiainansika hiakatra ka hiavao hiova fiainana sika sy hoe nofinofiny ny fiainana kristianina sy hoe Andriamanitra lavitra ho isika no Andriamanitra sika fa Andriamanitra eo anivon'ny fiainansika ary zany no dikan'izao pelerinage ataosika izao zay no antony ibanjinansika ny lanany azy fizaliana zany hoe tena niditra amin'ny farany ratsy amin'ny fiainansika i Kristy ary tena naiko fahotana izay sy nanota mba hanafaka asika amin'ny fahotana ka raha miara-maty amin'ny Kristy amin'ny rasy rehetra isika ary tsy inona zany rasy zany fa ateraky ny rafitra eo amintsika dia nilainga ny fitapitaka ny risoriso dia raha resesika ireny dia miara-mitsangana amin'ny Kristy isika ka zary taranaka mpanorona tokoa eove eglizy manorina eglizy tranon'Andriamanitra tadiditsika ny teny fanevan'ny synode zay naverisika teo dia sy inona fa hoe eglizy olo velomin'ny velona velomin'ny bately miombona miara-dalana ora raika mandray atanana iraina ho missionnaire tabernakla velona mitondra sika anana fivelarana feny ka anatsara ny tontolo-piainana zay ifandraisasika samitsika satria miezaka anovitra anova lay rafitra manapotika sikisika ka ametraka rafitra vokatry ny fiavozan'ny paka vokatry nyzao synode zao ka anjakan'ny rariny sy ny hisiny ao anatin'ny fihavanana sady kristianina no malagasy ikasasika ny soa iombona ka tonga sika ifanasoa sy horeraka manao asa fanasoavana fa ampandroson'olombelona manodidina sika ka tonga sika anana tontolo mpinoana ahafahantsika midera sy mankalaza an'Andriamanitra ary mivelona ny finoana sy mivelona ny finoana sy ny fiainana andavanandro ny ananatsika fiainam-baovao ary no fotom-pampianarana tiany eglizy antraterina amintsika amin'izao alahady fadimy amin'ny kareny izao voalaza ao mivaky teny voalohany zay bokiny Josué bokiny Isaia mpaminany fa Andriamanitra tena mikarakara sika tena Andriamanitra eo anivosika ho indrindra izy indro aho anao zava mahagaga vaovao ary anome rano hosotroin'ny vahoakako fanantenana dehibe no ananatsika ary Andriamanitra masiaro asika mandrakariva ka anjara asika no miverina ao aminy aoka ny lasa omba ny lasa fa manomboka amin'izao rehefa midina avy eny amin'ny pelerinage sika dia mba ho fiainam-baovao ny fiainansika ho zavaboary vaovao ka hoentisika mankalaza ny herinandro masina sy ny paka ary dia ivelomansika ny synode fahafito zay ombonantsika araky ny averimberitsika amin'ny synode fahenina ambin'ny folo eran-tany mampionona antsika amin'i Jesoa ny Eukaristia ka ny tany karakaina zany hoe ny fosika dia zary tany lonaka sy feno rano ary velona araky ny voalazany Isaia mpaminany amin'ny vaky teny voalohany manampy asika hivelatra sy hiady amin'ireo rafim-pahotana ny raha ny Eukaristia ary mitondra asika amin'ny fiainam-baovao ary dia izay no antenaintsika koa amin'izao paka izao ary indrindra moa rehefa avy manao an'izao fivahinina masina izao sika imbasin-dahapoly amin'ny vaky teny faharoa mizara amintsika ny traikefany ao amin'io vaky teny faharoa io ka sy misalasala misy izy ny manambara fa rehefa ao amin'ny Kristy sika ka zary zavaboary vaovao dia afaka mandresy ny rasy ka afaka ilaza amin'ny manodidina
fa zary fakofako ny zavatra rehetrarehetra raha se amin'ny alalany sy miaraka amin'ny Kristy sy ao amin'ny Kristy. Zany hoe rehefa raisina hoivo ny fiainansika tokoa i Kristy ka rafitra vaovao no iainasika, ary zay no andraindraisika amin'izao synôda izao rehefa avy mandinika n'ireny rafitra manapotika sika ireny sika dia ireny ihany no ambarasika ho fako. Zany hoe ohatran'ny fako rehetrarehetra nanapotika ny fiainana ka arina. Izay ny expérience ny masindaha-Paoly ka iriny no zaraina tamin'ny Filipianina, ary dia tiany koa ho sapasika izay mba anana fiainam-baovao sika ka tokana no arena sapany masindaha-Paoly rehefa avy nandinika ny fiainana izy dia siza io arena io fa i Kristy, ka i Kristy nanjary ao arena azy ka ireny fitiavatena ny fitapitaka ny lainga ny risoriso izay vokatry ny rafim-pahotana dia sisy fakofako ho azy, ary dia nataony sisy dikany ka tokana ny arena ho azy ho izy dia i Kristy, ary tia no zaraina amin'ny olona izay arena izay, ka izay koa ho asika engany vokatry nyzao fivahinina masina izao, vokatry ny fibanjinantsika amin'ny lalan'ny azo fizaliana dia ifikitra amin'ny Kristy sika. Ary izay sy midika hoe efa lavorary, fa ho indrindra i masindaha-Paoly mbola milaza n'izay expérience n'izay vokatry ny fifikirana amin'ny Kristy ho isika. Sy hoe efa anjely aho na hoe efa lavorary, fa miezaka aho mba hatratra izay natratraran'i Jesosy Kristy ho ahy, ka izay koa asika sy ny anjely no tadiavin'Andriamanitra ho asika, ary loza raha hiezaka ho anjely sika, satria sy ho anjely na oviana sika raha mbola mandiha n'ity tany ity, satria milololanitra ka mety ho lena, mandiha tany ka mety misolafaka. Ka raha isika koa nefa mamita tena raha milaza hoe sy afaka hivoatra, sy afaka hiavao aho, sy afaka hiakatra ny fiainako, dia loza ho asika ihany koa, fa inary ny fanafodiny io ambarany masindaha-Paoly io, mila ezaka isika isan'andro, ary zay ny fiainana kristianina, miavao, mialavorary ary mandavorary ny fiainana. Ary zay no ataosika amin'izao synôda izao mba hametraka repère izay natao hoe direktiva pastoraly, torolalana pastoraly, ahafahasika miroso hatrany ary niady hatrany amin'ny rasy, ka ahatonga asika ho eglizy olo velomina, ho eglizy olona velominy batemy, miombona olona araiky mandray atanana, iraina ho missionnaire tabernakla velona. Ka izao ataosika zao lay ampianariny masindaha-Paoly amintsika hoe hiezaka ao ahatratra zay atratrarany Jesosy Kristy, ary zany no ezasika amin'izao synôda izao, ary zay nirisika vokatry ny izao fivahinina masina ataosika izao. Ary i Jesosy ao amin'ny evanjely kosa dia mampianatra sika mba ahafantatra ny ataosika ny io rafim-pahotana io, ka izay indrindra io rafim-pahotana no ambaran'ilay tantarany vehivavy mizangazanga, ary mifanely asika, mifampisara isika, miasara vela si isika, ka samy ao anatin'ny fahotana isika rehetra, ka oka sy fampisara fa anasara. Ary zay le ezaka tiany masindaha-Paoly ambara amintsika, ary zay ny tiany Jesosy ambara raha miteny izy amin'ireo nanodidina an'ilay vehivavy tratran'izy ireo nizangazanga. Ary zay io vehivavy
mitratra mizangazanga io isika dia lay rafim-pahotana izay iainasika lay korotana virus izay iainasika zao ka isika indray mifamely tahaka ny ireo olona mitondra an'ilay vehivavy tratra mizangazanga ka milazainy Jesosy hoe izay sy nanota taminareo nioka hitorabato azy izany hoe sy nanaiky ny rafim-pahotana i Jesosy rasy mandrakariva ny fahotana raha milaza izany i Jesosy fa ambarany fa ny fahotana no rasy fa sy ny mpanota satria ny mpanota afaka mibeba afaka miavao ary zay no ambarany masindapoly amintsika ary vonina manome ny lalana izorana ny fahasoavana ibebasika mandrakariva Andriamanitra ary zay no ambarany Isaia mpaminany ka izay indrindra ry kristianina havana efa manakaiky ny paka ary ao anatin'izao fivahinina masina izao sika ka fatary namanao akory ny toetrasika dia vonina mandrakariva Andriamanitra mandray antsika izany no nataony Jesosy tamin'ilay vehivavy mizangazanga ary raisiny ny rafim-pahotana ho isika nanaiky ho fahotana Jesosy zay sy nandota mba anavitra sika amin'ny fahotana ka isika rehetra no tiany Jesosy ho avitra ho hiala amin'izay toe-pahotana izay milaza amintsika ary i Jesosy tahaka nilazainy tamin'ilay vehivavy izao koa sy manameloka anao mandehana ka aza manota izony ka aokary amin'izao herinandro faharoa mialohan'ny paka izao manatona isika ny sakramenta ny fampihavanana raiso Jesosy na dia inona na dia akory ny toetrasika satria tsy manameloka sika i Jesosy fa manameloka kosa ny fahotana manameloka ny rafim-pahotana araka ny lazaisika teo ka maniraka sika izy mandehanaka aza manota isony zany hoe mandeha isika ao anatin'izay rafim-pahotana izay fa hovasika noho ny fiavozana mahatonga sika olom-baovao hiavao sika ary zay no ambarany amintsika ihany koa amin'izao isika avy manao ny pelerinage fivahinina masina izao hiditra amin'ny fiainana andavanandro sika nefa olom-baovao satria niaraka amin'ny Kristy ka matoky fahandresy ny rasy ka hiavao ao amin'Andriamanitra isika hiasara ao amin'Andriamanitra andavorary ny fiainansika ao amin'Andriamanitra isika fiainana misy an'Andriamanitra ny fiainansika fa sy ilay rafim-pahotana no lazaisika teo ka na dia eo azany manodidina dia araka ny voalazan'ny masindahy-Paoly ataosika fakofako fa fiainam-baovao lavitra ny fitapitaka sy ny vandivandy ary ny lainga sy ny fitiavatena sy ny fiasaram-belatsia ny fiainansika fa fiainana feno ny fifankatiavana feno ny fihavanana sady kristianina no malagasy ary fiainana mikasaka mandrakariva ny sehombonana ka sy sahatra anao anasoany hafa eo amin'ny fiainansika andavanandro ka ahafahasika mampivelatra ny hafa ary ampivoatra ny hafa ao amin'ny Kristy masiny Maria reniny Jesosy reninay mitodika aminao izahay sy miafina aminao ny fiainanay maniry mba ho sara izahay ary zany no mahatonga anay manao izao synôda izao ary zay no mahatonga anay manao an'izao pelerinage izao ka matoky ny vavakao izahay reny malala hitalahoy ny fanahy masina anilo ny dinika ataonay rehetra aza vele iraviravy tanana izahay naokivy masinday Josefo ray mpiaro ny eglizy eran-tany arovy tokoa izahay sy ho lavo amin'ny fakapanay ny akamona fa azoto ivory lalandava sy ivavaka mba ho zary fianakaviana eglizy kely tahaka ny fianakaviana masina tany Nazareta ny fianakavianay aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.
Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itroatsika sandrivaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Dieu seul sage.